Efa malala fifaliana indray no iarahana amintsika amin'ity androany ity. Koa dia manasa anao ara hiombom-po sy hiombom-panahy amin'izao vavaka iarahana izao. Hiaraka hivavaka isika. Ry Andriamanitra Ray malala ô, misaotra Anao satria tombontsoa lehibe nosokafanao ho anay mandrakariva ary omenao fofon'aina mahavelona, rivotra hofohana, masoandro manazava manome hafanana, rivotra mitsoka mamelombelona. Fitiavana sy famindram-po avy aminao avokoa izany, koa dia entinay eo anatrehanao ny fisaorana noho izany famindram-po lehibe izany. Ankehitriny, Tompo malala, mitalaho manokana aminao ny hamelanao ny tsy fahamendrehana ny zanak'olombelona rehetra. Ary raha manonona izao vavaka izao zahay, dia aoka mba hohenoina eo anatrehanao, eo amin'ny seza fiandriananao. Tompo malala ô! Mivavaka manokana izahay amin'ity androany ity ho an'ny fianakaviana tsirairay avy. Ianao no nanorina ny fianakaviana koa dia entinay eo aminao ny fianakaviana tsirairay avy mba ho fianakaviana vonona hihaona aminao, ho fianakaviana vanona mikatsaka sy manao ny sitraponao ary ho fianakaviana hitombo amin'ny lafiny tsara rehetra. Ankehitriny ara dia mitalaho aminao izahay ny hitahianao ny fianakaviana tsirairay avy manoloana an'izao fahasarotana eo amin'ny fiainana izao dia mitalaho aminao izahay jereo ny isam-baravarana, ny isam-pianakaviana ka tohano hery Tohano fanahy mazoto ka na toy inona toy inona fanonjan'ny fiainana dia azo toky, azo antoka fa ianao no mamily ny sambo ny fiainan'ny tsirairay avy. Koa dia ho fianakaviana hitoky eo aminao hatramin'ny farany anie izy ireo. Misy vavaka manokana amin'ity androany ity ho an'ny zanakao, mangataka ny amin'ny hitomboan'izy ireo amin'ny ara-panahy. Ianao Tompo malala no hitahy izany fianakaviana izany ka ho tena zava-misy eo amin'ny fiainan'izy ireo izany fitomboana ara-panahy izany. Manao anao ho laharam-pahamehana ary mba hanana faharetana ihany koa amin'ny diabe izay iomanan'izy ireo hihaona aminao any an-danitra. Mangataka izy, Tompo malala ô, fahasalamana ho azy sy ny zanany vavy. Ianao ilay nahary ny olona tao anatin'ny fahasalamana tanteraka, tsy misy aretina, tsy misy zava-tsarotra na fanahiana, no italahoanay hanafy hery sy tanjaka ary fahasalamana izany zanakao vavy izany. Manana faniriana ihany koa izy. Ny hizara ny fitiavanao Jesosy ô amin'ny hafa amin'ny alalan'ny asa fitoriana mivantana izay ataony. Tompo tsara ô, omeo azy ny fahaiza-miteny, ny fahaiza-mandahatra ary Ianao mihitsy no hampiteny azy Fanahy Masina ô, ka hanana fahasahiana izy, hanana fahavononana ary indrindra hanana fahombiazana amin'izany asa fitoriana ny fitiavanao izany. Apetrako am-pelatananao ara ny maso rehetra ny tontolo andro amin'ity anio ity ka mba ho fianakaviana manana anao anie ny fianakaviana tsirairay avy. Amin'ny anaran-tsoanao Kristy no anononana ny vavaka. Amen.